Fotoan'Andriamanitra andro e. Amin'ny mahareny anazy zany a, izay misy hoe rehefa noana ny olona dia mivezivezy ny fanahy. Ary dia misaotra ny Lions Club hoe tena nanoana ny antso izy a, nanome sakafo tena tsy sahaza tsony fa mihoatra noho ny sahaza. Ary izay mizara raha mahita hoe tena tsara nahandro ny vary a, tsara nahandro ny laoka, namerin' indro daholo ny olona ary mbola misy ambiny. Ary dia tena sy mankasitraka ny Lions Club satria ny zavatra nataony zany a dia tena hoe fanasoavana amin'ny mpiarabelona. Ary tena hatrany amin'ny hoe sahirana, hatrany amin'ny hoe olona manan-kilema, hatramin'ny hoe olona manana aretina maro dia voatsapony zareo daholo. Ary izay ny irina hoe mahay mirahina akory zareo a, ary mampiseho tena fitiavana mpiarabelona. Ka izay mahafaly le fanomezana sakafo androany zany fandriny be ny tanàna hoe mba hisakafo daholo ny vahoaka satria noana. Ary rehefa noana ny olona dia azo irahana miasa tsara, azo tezaina tsara zany ny ara-nofo. Dia miara-panahy koa mba tsisy mitsidisanjara amin'izay.